Salama daholo anareo kristiana tsy ankanavaka. Voalohany indrindra dia miala tsiny raha toa ka nanao an'ity zavatra ity. Indrindra indrindra ianareo pasitera izay nomen'Andriamanitra fahasoavana ho anareo tsirairay dia ialana tsiny lehibe indrindra. Tsy hoe ianareo pasitera rehetra no ratsy fisaina fa ity reko ity dia anatin'ny cible an'izany. Tsy tokony hiteneniko izy ity fa adidiko eto an-tany amin'ny maha olombelona anah dia Nomen'Andriamanitra adidy sy andraikitra manintsy ny zavatra izay tsy rariny. Tsy afaka hanonona ny anarany aho satria menatra ny fianakaviany ary menatra ny vadiny sy ny zanany. Fa ny fanononako ny anarako fotsiny hoe tsy ferana ny anarako dia mba hahatsapany hoe zidikasy hivantana aminazy ity tononkalo iray ity. Tononkalon'i Tsiferana mitondra lohateny hoe Pasitera Fitafy. Nisy vehivavy raika zay izay nitiaviko tamin'ny fo. Tena nankafiziko izy ary nitia ahy tokoa. Nifanome toky izahay roa hoe tsy hisaraka mandra-maty. Dia volom-piainanay tamin'izany dia Mese Rapace. Pasitera fitafiny fa fisahina ny hafahafa. Toy izaho teny izay nolazain'ny pasitera. Mpikarama varo-masaka hono aho bandy tsisy valera. Zandrim-badiny mantsy le sipa ka tsy foiny ho lasan'olon-kafa, pasitera fitafiny fa fisahina ny hafahafa. Vokatry ny fialonana sy ny fiavonana, tsy mety ny fanala vady satria tsy ray fiangonana. Dia gaga mantsy aho tompoko ka voatery nanontany hoe didy faha firy amin'ny baiboly ary misy an'izany. Pasitera fitafiny fa tsy saina ny hafahafa. Tsy voavalin'ny pasitera le fanontaniana, dia le fombam-piainako no nezahana ambaniana, rehefa hikasa motika ny fiainan'olo no adinoiny lavitra ilay didy folo. Pasitera fitafiny an fa fisaina ny hafahafa. Le toetra ratsy izay mivonivony, esory an-tsaina res fa asan'ny demony. Maha kristianina anah dia milaza ny marina, aoka mba didin'Andriamanitra no ampiharina. Pasitera fitafy fa tsy sainao hafahafa. Mba hitady avenir any anie izy matoa hanambady nefa tsy menatra aby elah nanozona azy hoe mazahoa tefamaso ary mazahoa dakambody tsy maintsy alahelo koa no entinao ny mody. Pasitera fitafiny fa fisahina ny hafahafa. Efa herintaona nitokantrano zahay mivady dia nampisarahan'ny degany sy olana sy ady. Dada sy neniny ravehivavy dia mba nanaiky anay hiaraka fa le pasitera fitafy iny mihitsy dia volo nampisaraka. Pasitera fitafiny fa fisaina ny hafahafa. Raha mijery fitafiny sy ny endrika ny ivelany dia betsaka voafitaka ary maro voangoly. Mocassin velon-drirana, cravate costard, tsy miala an-tanany ny Baiboly. Mieli-paritra maneran-tany izy hoe mpanompon'Andriamanitra, mpanao asa soa. Kay devoly velona mpamita-bahoaka fa mpampitsara-bady mihitsy le mason-doha. Pasitera fitafy fa fisainao hafahafa. Tsy fitiavanao anah dila loatra no lazanao hoe be tsy misaraka tasimo rasotoetra. Pasitera mila dera amin'ny rafozana dia mampime kely ary mampalahelo ndraiky. Hafatra kely ho anao pasitera an! Ny anjaran'olo aza idiana. Toa tara-masoandro anie anjaram-pitiavana e ka izay tandrify anao no ezaho ifaliana. Pasitera fitafy fa fisainy hafahafa. Ny esoeso ry tompoko dia mankarary fo, fifanendrekendrehana dia mandasa zo, ny teny tsy mendrika dia aza atao vazivazy fa tsy fanazana tena dia mandasa grady. Pasitera fitafiny fa fisainany hafahafa. Noho ny fiarahamonina ividiana lafo, fanalam-baraka natao ananà dia teliko anatiko. Satria eko sary olombelona hoe tsy maintsy misy hadisoana, nono zany, taona raika zista aho nangigny niandry anao hifona. Pasitera fitafy fa fisainao hafahafa. Le fialantsiny tsy nisy tamin'ny fanambaniana anah dila loatra, de zany mihitsy nahatonga ny hatejerako nandroatra, amin'ny maha olombelona anah de mba maheno marary, manankamboka tsy maintsy namaly. Pasitera fitafy fa fisainany hafahafa. Major Sound Production.